Nianarako toky andrianay voalohany, izaho ilay nanamboatra namadika fiara tsotra ho lasa elektrika. Izany tantara somary lavalava fa tena amin'ny 2015 tany aho tena Chine dia nanomboka nipoitra ilay voiture électrique. Dia teo amin'izay no nitondra anazy satria izaho nanana permis sinoa dia noentiko mandehandeha. Dia tonga ilay eritreritry hoe ndeha hanamboatra voiture électrique aho izaho dia ataoko amin'ny design izay itiavako anazy. Dia aty amin'ny 2025 aty izany vao tanteraka ilay eritreritry. Teo amin'ny 2 volana latsaka kely teo no nanamboarana anazy. Mampiavaka anazy zany izy panneau solaire ihany afaka ichargena anazy, zany hoe tsisy entrée-na jirama. Ilay izy zany 40 kW le moteur dia 210 Nm ny puissance. Zany hoe raha avadika chevaux ilay izy moa zany ny électrique tsy afaka atao dia avadika chevaux, fa eo amin'ny sensation ilay zany eo amin'ny 150 chevaux eo ny sensation rehefa mitondra anazy. Dia mahavita ka hatramin'ny 200 km satria 23 kWh ny capacité an'ilay batterie. Raha complet tsara ny panneau solaire dia eo amin'ny adiny iray sasany eo micharge anazy dia mahavita 200 km. Tsika zany amin'izao eo amin'ny andrana teknika moa zany satria mbola tsy vita hatramin'ny farany ilay izy. Resaka sécurité zany izao no ho atao amin'ilay izy. Vinavina sy ny dingana manaraka be dia be moa zany ny azo trandrana avy amin'ny herin'ny masoandro. Zany hoe manao production resaka ohatra hoe fiara fitateram-bahoaka ohatra, engin be dia be fanamboarana ny lalana ireny afaka avadintsika elektrika. Zany hoe amin'ny herin'ny masoandro zany no hanamboarantsika lalana. Ie, possible be sady réalisable moa zany ny resaka fitaovana mpamokarana tantsaha. Afaka avadintsika elektrika daholo ireny dia mandeha amin'ny herinaratra daholo.